Fitaliana ho anay tamin'ny radio Feon'i indray ary ny manolotra anao ny ity alina ity ny fizarana fa 420 amin'ilay andia tantara mitondraina ny lohateny hoe Nofiko hono. Sanganasany Simon Menjanahary olalaovin'ireo ekipa mpilalao tantara eto amin'ny radio Feon'i Ambositra. Nandrindra sy nandray feo Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy mpanatontosa Simon Menjanahary. Efa mifiry zao mbola tsy mahita olona mivory ihany ary kapitaine Nelson e. Nefa tsy ho diso aloha ny renseignement azoko tamin'ireo miaramilantsika. Ka nareo dahalo iova foty tsy hita ireo lazaina fa ho tonga hanotrina azy. Tena very fotoana fotsiny eto sika ka somba fitaka indray zao. Dia inona no tokony ataontsika malohanan'izao moa kapitaine? Fa ny tena komble ny kapitaine Nelson dia misy amin'ireo miaramilantsika ireo ny tena faly amin'izao fisehoan-javatra zao e. Tsy mazava amiko izao moa kapitaine. Faly ry zalahy e, ny mbola iady amin'ny zareo aza hono atao amin'ny mpivafo azy ka inona tsony ny ketoko rehefa ny fary no mandeha roniny. Tsy magaga izany moa kapitaine. Efa mba leo niady koa nery zalahy. Fa betsaka manahoana nefa aloha izy ao izao. Tena betsaka izany moa kapitaine. 500 raha kely. Zany ve? Ary tsy vitan'izany fa hatramin'ireo zazavavy-mpandeha amin'ilay trano fandihizana ny tafiditra ao daholo e. Ireo milaza fa mpahandro ny sakafony sy mpampiatrano azy ao daholo. Dia figoavana be ny izany kapitaine. Tena marina. Fa ny mahamaika aloha dia ny ahafantarana ity olona ho avy ity. Ka raha le hoe fandrava dia ahoana? Tsotra e, samborina avy hatrany. Sika ny tsy nahazo baiko sambotra n'izany olona izany kapitaine, fa ny hamonan'ny kolonel Slof. Efa hatramin'ny ela no nahazahoako baiko ny samborana azy. Na ny hamonoana azy azy. Izany ane no antony nanaovantsika iny mission hamononan'ny kolonel Slof iny kapitaine. Hay zary ianao izany. Nefa dia malaza fa mahery ody be mihitsy izany. Mahery ody ve ka mivoatifitra ireo ny laza fa mpiambina azy, sady lasako ny volana. Tena misaka biby andavaka mihitsy ianao kapitaine Nelson a. So mba moizanao ny ainao zany. Rehefa tsy nahafaty ahy tamin'ny indray mandeha iny zareo kapitaine, dia anjarako indray ny maka ny ainy. Fa mifiry moa zany no voalaza fa tongavana eto. Tsy voafaritra mazava aloha ny ora hidirana eto isaoka e. Fa dia ny hoe androany lahady fotsiny. Okey ary, aleo miandry dia hihita eo izay ho fandehany. Inona zany ny disposition raisitsika? Efa nasaiky nipetraka manodidina io toerana ivoriany zareo ny namantsika sasany. Okey, miandry zany sika. Ary mba hoana hoe monsieur le ministre sy Rafidy? Ao izy miandry aoko. Amin'ny zareo dia ny fahafantarana izay momba ny kolonel Slof ihany ny mahamaika azy. So ihany nidina taty kory zareo mba hitany zava-misy. Any ny be tatasika ihany fotsiny. Ka samy miketrika zaoko. Samy manana ny mahamaika azy. Ny antsika dia ny fahavitatsika ny mission ka andraisantsika n'ilay vola be tambiny. Ny azy dia ny fahitana ny fatin'ny kolonel Slof mba tsy hanelingely azy sy ny aferany. Ny an'ny vahoaka dia izay ampilamina azy ahafahany mamboly sy miompy. Fa ty lazaina fa grande taille fa ty na le hoe fandrava no tsy azoko mihitsy izay tanjony. Zany koa ve dia tsy ho azonao e. Ny ahafahany mahazo omby halatra ka miditra ao amin'ny kijanany ary ifehezany vidin'ombiny. Sarotra kosa zany ifehezana amin'ny vidin'omby zany ry Alson a. Mba tsaroana moa fa foany orangahinao maritra ny ombina neka nidina ambany be arak'izay ity ny vidin'omby. Zany ve? Hoay le aza. Sao heverinao fa 10 na 20 ary ny omby amidiny io. Tsy latsaky ny 300 ane izy rehefa mivaritra e. Azy rery ve zany be dia be zany? Ilay farany teo nampisy izao gidragidra izao neka 500 kapitaine no misaika amidiny. Ary ireo olona naniraka antsika ireo no mpividy azy. Ity le hoe lefiny ity indray no mpanao ny intervention rehetra. Lefina moa le bandy miaraka amin'ity fandrava ity. Indrindra. Bandy sady be setrasetra iny no zatra ady amin'ny lafiny rehetra. Aleo aloha tonga eo dia ho hitantsika izany e. Eny ary. Fandrava. Fa misy inona ry fandrava? Ino a? Asevo mijanona daholo aloha namatsika misakafo e. Ary asevo mamontsy ety amiko ety mahatonsy lefiny. Voaray fandrava. Fa misy inona ry fandrava? Tsy maintsy manova fomba fiatsika mba tsy hisindra mandrika ny soka.
Fa misy inona tompoko? Aleo aloha tonga eto daholo izy telo mirahalahy. Efa reny mihitsy ry zareo. Mipetraha mihitsy aloha nareo telo lahy. Fa misy inona ry fandrava ny malaka be toy izao anao? Zao misy tsy mety amintsika ny mandeha ny saoka zao dia zao. Fa hoana ry fandrava? Misy zavatra mampanahy ahy mihitsy ihany. Naniraka an'ilay volondreo kely iny ihany ka ny fivereneto amintsika no ahafantarana ny zavatra tena misy marina any. Tena tsy mazava amiko izany ry fandrava. Ka mandrasa aloha dia ho hitanareo ny marina. Zavatra tsy eritreretiko mihitsy aky izany ambaran'ny fandrava izany ka ankoatry ny maha olona azy hitandry io dia manana ny hery anatiny koa izy, izay ahafahany mahita amin'ny alalan'ny tsindrimandriny. Tena olona hafa mihitsy ty dadandry ity ry felana. Misakafoana aloha fa tsy anam-potoana hipetrapetrahany ela be eto sika rehefa avy eo tsika dia mandeha. Ka hono tsy eona amin'ireo olona izay efa miandry antsika indray izany sika ry dada. Felana, misakafoana aloha nareo, taraiky tsika. Eny are. Tena misy vorona manatona marina iny le. Angamba mbola tsy hitanareo ny vorona iny? Ka hitatay izany ry matony. Mora manadino angenao izany ry felana iny vorona iny ilay voron-jo naneo tany amin'ny kijana indray andro iny. Dia izany koa le naneo tamintsika somary nijanona ny sasa tamin'ilay rano koriana be iny. Le tsika andeha ho any Somatamana tamin'izay. Marina izany. Izay vao tadidiko. Iny fa namonjy ny soroko fandrava marina le izy. Ary misy lamba menamena mifatotra amin'ny tongony. Andao amonjeny fa efa mijery aty izy. Dia ahoana ry dada? Inona ny lamba menamena iny? Ato avokoa misy ny radaratsika. Ahafantarantsika an'izay zava-misy rehetrarehetra any. Inona hono no miseho any ry fandrava? Raha ity zavatra tazako ato anaty lampo ity dia efa vonona ny sambotra ireo miaramila marobe ireo. Izany ve? Tsy hanaika an'izany anefa ireo dalo efa niovavo ireo ka hifanohitra amin'izareo ary tsy maintsy ho betsaka no faty. Na ny avy ety amintsika izany, na ny avy amin'ireo mpitandro ny filaminana. Dia ahoana izany ry fandrava? Nefa ne sady ireo olona ireo ne ka efa miandry antsika ry dada. Ka sao dia hivadika amintsika indray ry zareo fandrava. Ka inona izany toromarika omenao tompoko? Tsy maintsy hanova fomba fiatsika. Tsy hamonjy eo amin'ny toerana io tsika, fa aleo somary ao ambadika tsy amin'ny tanàna io no iaonana amin'izareo. Fa misy toerana azo hivoriana izany any? Ao aza ry zalahy no manao fotoana rehefa andeha hanafikako. Ay. Dia izay fomba tokony hampahafantarana ny zalahy reo izany tokony jereny. Averitsika any ty vorony ity ary asaintsika mitondra taratasy kely izy. Misy ny soratra sy ny hafatra rehefa any amin'izareo. Dia iza no andray an'iny any? Le zalahy milaza azy ho lehibe ny zalahy dahalo taloha reo no tsy maintsy hivatana ny vorona io dia izy no andray ny taratasy. Tena mahagaga izany tompoko. Mbola tsy nahita ny fahaizany malagasy milalao ody mihitsy ianao renkitiana. Ampahany ihany izao hitanao ankehitriny izao. Efa lasa ihany ny fotoana ry fandrava. Aleo ary rehefa tsika amin'izay izy. Tsy ely iny dia tonga any. Dia lasa tokoa le vorona ry dada. Jerenareo fa any amin'ny andehanana iny mihitsy izao no tokony lalantsika. Tena mahagaga mihitsy kosa aloha sambako vao nahita zavatra ohatr'izao. Dia ahoana izany izao no ahafantaran'ny olona hipetrahany? Tsy misy dikany aminy mahita ny olona ametrahana an'iny. Andao amin'izay aloha tsika hanainga. Dia any amin'ny lehilanana fandehanantsika mivarotra mbola andehanana ry matony. Voray ry fandrava. Lasa hamonjy ny ekipa koa ao Okay lefina. Tokony andeha malakilaky ihany tsika mba saotary. Voray ry fandrava. Dia adiny firy avy eto anefa izany toerana izany ry dada. Efa tsy dia lavitra tsony anaka. Eo amin'ny adiny iray eo angamba re lavitra indrindra. Ary adiny firy avy eo amin'ilay toerana tokony hivoriantsika? Mitovitovy ihany angamba ka eo amin'ny adiny iray eo ihany koa. Na dia efa ela ry sika no niara-niasa ry fandrava, hitako hoe misy zava-baovao foana sehona ho anay. Karakarak'izay zava-miseho tsy maintsy hanaovana izany ry Jaona. Izany eo ihany fa izay ho vokatra izao fiovana mahery vaika izao no mba tiako ho hita. Tena marina k'i izany reangitiana. Ny andrasana dia ny hoe lamindamina hono ny asan-dahalo taty rehefa nisy an'ireo dahalo niovafo ireo. Lozika be izany ry felana. Tsy maintsy misy vokany kosa ny filaminana ao aorian'izao fiovana be izao. Dia ho hitantsika eo ihany izany izay toiniko. Ohatra ny efa hitako ery ny filazan'ny fanjakana fa no ny asa fampandriana fahalemana nataon'izy ireo no nampandry fahalemana sy nampiaina ny asan-dahalo aty atsimo. Tsy maninona izany anaka. Rehefa milamina ny vahoaka izay ihany no tantsika. Aleo tsy nazakazaka madinika ry zalahy. Mandeha ny fotoana. Ary toa lasa niazakazaka ireo ekipany mahatony. Izao natao hoe ilay kely ry ankitiana. Rehefa maika na misy zavatra tratrarina aingana dia manao an'io ataon'ny zareo io. Azakazaka madinika ihany moa izany no tena marina fa amin'ny fomba fitenin'ny zareo aty no atao hoe laikely. Manao laikely zalahy ry fandrava, tokony hanao an'izany koa tsika.
ahoana nareo roa maraka sa tsy maraka? Efa mahazatra aloha zao fa iaingo tiana ny tsy fantatro ao fa vitatsika io e. Tenena ny ekipan'ny lefina fijaona de andao miazakazaka atsika. Eny tompo. Lefina! Aona zany e? Laikely hony e. Voray! Laikely zala! Io fananaraka koa ny ekipan'ny lefina. Tena mistery amiko mihitsy aloha zao zavatra hitako zao Aty anaty alabe aty ve no ahitana andian'olona bien organisé ohatr'izao. Tena manana ny filoany ihany koa izay tsapako fa tena toteny sy ankatoavin'ireo lazaina fiamiaramilany mihitsy. Na iray amin'izy ireo aza hatreto dia tsy mbola nisy hitako na dia iray aza ka sanamaly na nandaniraka nampanaovina. Tahotra nefa no antony izany fa tena fankatoavana tokoa. Na dia sambany aza no niarahako tamin'ny nandian'olona hafahafa reto dia mahatsapa fa tena olona tsotra sy mahafinaritra ary mahazava fo daholo reto lazaina fa mpiambina sy miaramilany retoko. Efa zatra mahita zavatra mafisarotra izy ireo ary efa miaina sy mivelona izany fomba fitaizana hafahafa izany ihany koa. Jereo izy reto fa dia mazoto ery miazakazaka. Tsoriko aminao piano aloha fa tena manana fahasahiana sy fahavononana amin'izay atao rehetra ty fehana zanako fandrafy ity. Zareo izany fipitsipitsiny miazakazaka ety aloha. Tsy misy dikany amin'ny mihitsy ty azakazaka madinika taonay ity. Toreny lehilahy reny mihitsy sy mitarika ireo ekipa miaraka aminay. Fandrava rainy kosa etsy ankavanany dia miazakazaka tsy dia maka mafy loatra ary lesina no eo ankaviany. Tsy maintsy nataonay izay laikely izay satria efa miandry anay amin'izay toerana voatondron'ilay afatra nampitondraina an'ilay vorondreo kely ireo dahalo nova fo maro be. Tena reraka izany. Fifaliana lehibe ho an'ny fandrafy tian'io tiana dia somary misy endrikely ihany aza no ireo mpitandro ny filaminana nambarany fa nikasa hisambotra azy. Tena reraka izany marina. Efa manomboka mirotsaka ato anatiko ato ihany koa ny hatsemboana vokatry ny azakazaka taonay. Ilozako aloha ianao fa efa mitady tsy haresaka intsony rehefa tonga an'izay dia ho tantaraiko aminao indray izay zava-misy miseho any. Tena tonga eto amin'ity toerana somary atampoka voan'ity tokoa izay rehefa niazakazaka madinika tokony ho adiny iray latsaka. Manga manopy mavomavo ny tolakandro ny lanitra. Mitsoka malefaka manala ny avizanana sy ny hafanana vokatry ny azakazaka nataonay teo ny rivotry ny ala. Nasain'ny fandrava nijanona kely aloha izay mba ahakaina. Nandritra izany kosa dia naniraka ny lefina sy tsy mialina izy nidina teny amin'ireo vahoaka marobe izay efa niandry anay teo amin'ilay toerana vaovao izay nambaran'ny fandrava tao anatin'ilay taratasy nentin'ilay vorondreo. Tena gaga mahita azy rehetra. Tsy misy mikorontana fa manao faribolana manodidina an'ilay toerana ivoriana. Fa inona kiny malaza sainandry eto reraka ve? Ny reraka aloha tsy dia hoe reraka e. Mafana kia. Ty aloha misy rano raha isotro e. Ento aty ary fa tena ilaitsika mihitsy izany Dia ahoana ny fahitandry ny zava-misy? Teny izao kia vao miaiky ny fomba fiasan'ity fandrava ity hatrany somatamana ka hatraty. Tena marina e. Tsy indrirery fa na zaho efatra mianadampy araka amin'ny matetika ireo aza tena velondresaka mihitsy mahita an'ireo olona marobe vonona iovafo ireo. Tena manaiky miaiky koa aza eo izy ny fomba fiteny izay. Ireo olona rehetra ireo izany izao dia dahalo aby. Raha ny tena marina aloha dia izay. Raha tsy ho tonga saina amin'izao kosa ny mpitondra dia tsy fantatro intsony. Nefa reky dia dada no enjena tony manenjika aliketo e. Lazaina fa lehibe na dahalo hoe zaho anefa izy aza ny nanao izay fomba rehetra ampiovafoan'ireo dahalo ireo. Marina izany.
tena mahatsiaro voatsindrona ty amin'ny foko aty ary rehefa maheno andriny teny an'izany. Nefa dia tsy maintsy ho voateniko foana izany fa tsy midika hoe indrina no asiako amin'izany e. Tsy izany mihitsy ry Felana. Tena manompo tena tamin'ireny zavatra nataoko taminareo reny. Zaho sady mahita ny manatrika. Aizy nareo miravavy fa hito mitsika e. Efa miantso zareo. Eny ary e. Dia ao andray izany no atao ry dady. Tena sura ve nefa sika fa tsisy fitakatsony eny fandrava. Efa nijery fomba iarovana antsika ary mahatonika. Sady efa iny miverina iny izy. Efa nambarako tao anatin'ilay taratasy ihany koa nefa fa tsy tokony ahita olona mitondra basy antsika e. Raha tsy izany dia vatia zavatra fandray ty. Efa milamina ny fanaovana anao ry fandrava. Afaka midina amin'izay sika. Fa mba miangavy kosa anaiky ny toromarika rehetra rehefa tonga eny. Andao fa mandroso ariva ny andro. Ary ohatry ny mandroso manatona ety amin'ny lalana hidianantsika nery zareo izany ry matony e. Ka izany mihitsy koa no mahagaga. Andraso mihitsy aloha ry fandrava ka. Aleo mihitsy atsoko amin'ny be lolo lefina. Malakilaky ary ianao e. Lefina mandray avy ianao. Lefina mandray avy ianao. Mandray anao tsara ry Felana. Anao. Tsy mazava aminay reto olona marobe manatona ny lalana hidiranay reto a. Anao. Fomba hanehoany zareo ny fandraisana antsika io fa tsy misy atahorana akory. Anao. Vao aja tsara fa tsy misy mitondra fitaovam-piadiana ry zareo. Anao. Afaka matoky ianareo fa taramina ny lebetsika. Efa nanomana vatan-dehilahy marobe ary sy andray azy zareo. Anao. Eny ary. Afaka midiny izany zahay. Anao. Midina fa aza matahotra. Anao. Okey lefina. Tapitra. Inona hono ry Felana? Olona hitenantsika hono reo. Sady efa nanomana vatan-dehilahy ambina antsika kory zareo. Sady asa dehibe fanahina moa e. Reseo amin'ny finoana ny tahotra. Andao e. Vatan-dehilahy ke izao marina. Eo ve tsy hisy firy? Tena tsy mbola nahita zavatra toy izao mihitsy ary Felana. Mba habetsaka ihany izay toerana nandehanako izay. Andao aloha kidina fa na zaza sambany amiko no nahita zavatra toy izao. John, mila mailo ihany nareo a. So dia sanatria sendrany tsy ampoizina eto sika. Tsy misy atahorana io fa aza matahatra ry Felana. Efa ireo mpaminana antsika daholo eny io manodidina ny fandrava io e. Ay ve. Tena tsy araky ny ahaiako marina ny zava-miseho ry haingo a. Na zaza kiko. Jerena efa ny bataindry zareo dady e. Ary toa manana lefina daholo ka ry zareo. Jereo fa hatsangatsangany manodidina ny fandrava daholo ny lefina eny an-tanany. Tena zava-baovao titika. Dia tsy araky ny nanampoizana azy mihitsy ny zava-miseho eto amin'ity toerana hitopiana ity ry mpiano an-tsaina. Ireo dalo lazaina fa hiova fo mipetraka manodidin'ilay toerana nametrahana ny dada. Ireo mpiambina niaraka taminay kosa manodidina azy ireo avy ao aoriana. Ary izy telo mirahalahy manodidina ny dada. Manga ny lanitra eto akororoka satria voalaza fa izany no anaran'ity toerana malalaka hitopiana ity. Toerana fiaonan'ireo dahalo ireo rehefa manamboatra ny programany andeha hanafika na tonga ka hifampizary izay azany. Toerana sarotra idirana satria alohan'ny hiditra eto dia misy ady vory manodidina ary lala tokana ihany vao tafiditra ato. Tazako etsy amin'ilay alaala kely etsy ankavananay misy omby vositra misy adimy mifatotra. Dia misy ondry iray matafy be ihany koa. Araka ny nambaran'ny dada tamiko dia io no anaovana ny tsitsika sy atao sakafo amin'izao ora fifamelana izao. Vatan-dehilahy mitafy lamba sy manao fiogoan-doha ary miravaka fanafody gasy no indreo manodidina n'ity fandrava ity. Ary vonona hiala amin'ny fanaony mahazatra. Tazanina ny manodidina tsy ahitana olona mandalo na iray aza.
ireo mpiambina napetraka mahatony no tazany eny ambony eny ho fiarovana ny fandrava lehibenay. Alay voan-tsaina moa zao zavatra tantaraiko zao toa tsy mampino. Nefa dia misy ary tena marina. Dahalo reraky ny mifanenjika amin'ny mpitandro ny filaminana, trotraky ny fifandonana lava amin'ireo namany dada, ary leo ny miafina lava ty anaty ala ty. Izy ireo ny tapa-kevitra ankehitriny fa iova foka hiala tanteraka amin'ity asan-dahalo ty. Tsy ela taorian'izay nahatongavana izay dia nitsanga n'ilay lehiben'izy ireo, dia ilay dalina ny metoky any dada fa iova fo rehefa navotsitry dada ka tsy nivonoiny tany amin'ilay trano fandihizana. Nitsangana izy sady niantso tamin'ny feo mahery hoe: rifandrava sinareo namany, tonga ty ny andro izay fanaovantsika, tonga ny fotoana. Dia fotoana ray sarobidy eo aminay rehetrarehetra zao satria anao fanekena vaovao aminao sy amin'ity tanomasiny ity, fa tsanganantsika ry zalahy. Ary ao ka tsangantsika ny tanantsika kavanana, anamarena izao fanekeny izao. Manaiky ny aditsona izay tamin'ny fampahoriana, ny fampijaliana, indrindra ny famonoana ireo malagasy ray taondrazana aminay. Tsapanay ny tsy vetezana izany noho ny rairaisany sy amin'ny mahasamy malagasy. Ko manomboka izao androany izao, manaiky ny eloka vitanay rehetrarehetra izay. Ary eto dia mitodika manokana aminao izay ry ave Andriamanitray. Efa navita eloka farany izay ratsy indrindra izahay, sady niodina tamin'ny fampianaranao. Nampahory sy nampijaly ireo namanay, ekenay izany tompo. Ary izany indrindra kehitriny nitodianay ka ifonanay aminao. Omeo rariny izahay ary avelao ny fahotanay sy ny fahadisoanay rehetra izay nataonay taminao sy ireo namanay rehetra. Ataovy mangoraka izao fiovanay izao. Ireo manatrika anay ankehitriny sy ireo mpitandro ny filaminana ary ny fanjakana, na dia tsy eto azy izy ireo ka hamindra fo aminay. Fa vahoaka anao sy lovanao daholo izahay rehetrarehetra reto. Fona aminao izahay tompo, fone. Tena zavatra tsy nampoiziko mihitsy ty ry mpiaino. Dahalo miova fo, mahalala ny vavaka sy mifona amin'ilay Andriamanitra nahary azy ireo. Dahalo nahatsapany adsonina ndritra izay taona maro ny ainan'izay. Nampidin'izy ireo ny tanany ankavanana ary nandohalika avokoa izy rehetra sady mitomany no miantso fifonana amin'Andriamanitra. Ny tanandroa avy eo no napetrany eo amin'ny tratrany. Tsy naharitra koa dada sy ireo telo mirahalahy fa lasa nandohalika teo amin'ilay toerana nisy azy. Dia indreny koa ireo mpiambina atao itsikilony manodidina fa nandohalika avokoa. Iaingo tiana koa nandohalika. Zary ersisa. Nahatsapa koa fa efa nanota sy nahalatsakaina na dia tamin'ny fiarovako ny raiko azy izany. Diso ano izany hoy aho. Mendrika ihany koa ny mandohalika ka ifona eo anatrehan'ilay nahary. Nangina fotoana lavalava mihitsy ilay toerana nisy anay tamin'io fotoana io. Raha nisy olona sendra nandalo angamba dia ho gaga izy mahita ireto vatan-dehilahin-jatony mandohalika sy mitomany. Rehefa izany dia nitraka ary nitsangana izy rehetra. Nitsangana koa dada ary nanaraka azy ireo namany rehetra mba amin'ireo mpiambina teny an-tampokavoana. Tsy manana zavatra mba rito izay ry fandrava. Misaotra anao fa ratsy teo ianao dia tsy nisy izao fiovana fo aminay izao. Ianao ny lalahy mahery irak'Andriamanitra, nampiovanay ka izoranay indray amin'ny lalana mahitsy. Manomboka izao, olom-baovao izahay, ary vonina anaraka izay toromarika avy aminao. Sady very zalahy! Dia nipetraka teo amin'ny bozaka izy rehetra ary miandry izay ho fihetsika dada. Nitsangana tokoa i dada. Nandray ny basy teny an-tanany lefiny izy ary nanatona teo afovoany. Napoaka ny bala maromaro tao anatin'ny basy.
ry tovilany saoka sy ny manodidina andro ray lehibe sy fandraisena ho anareo ny androany mino aho fa inolay Andriamanitra nary ahy sy nary anareo zany fifonana avy aomponareo teo zany tsy amoany lasa aho na iverina amin'ny vitatsika tsirairay avy fa manomboka eto sy no mandrakizay indray zao no banjintsika ataovy ampy zay vita zay indrindra fa ny lalan-dratsy zay nizoratsika besaka ny sedra nandalovanay sy nandalovan'ireo namako reo voatonga am'izao atsika iza no nino sy nahafantatra fa hisy zao Andriamanitra irery any angamba satria isika rehetrarehetra zao de samy manaiky fa efa voasoratra daholo zay ho avitsika koa aoko zay ampy zay tsy zao akory no iza fa lay Andriamanitra naniraka any mahery mety ho fitaovana nampiasany ihany ny tenako ko mariky zao fonana fiovanareo amin'ny tsara izao ary iara ivavaka koa isika angataka famelana ho anareo avy amin'ilay Andriamanitra mahery aho na de mpanotako aza mba hoenony sy hoekeny zao fivapo aminareo zao de nandohalika dada nandohalika nanaraka azy koa reo mpiambina azy ary nanao toy izany daholo reo fatan-dehilahy rehetra tamin'ny feo mahery no nanaovan'ny dada vavaka fangataham-pamelana ho an'ireto dahalo miovafoy ireto ry Andriamanitra rainay o manao fivavahana sy fifonana aminao reto tovolahy maro reto androany eto amin'ity toerana iverinay fa masina indrindra ity satria eto ankehitiny no nahatsapana izy ireo ny fahatsony ka niverenany sy nitodiany aminao indray miaiky ny eloka vitany sy ny ratsy ratra ny fony izy ireo ankehitiny koa mamela tanana azy ianao miaino any an-danitra amin'ny toerana fonenanao ianao tanteraho ka valio araky ny lalany rehetra avy izy ireo fa ianao irery no mahita sy mahafantatra zay ao ampony ka mba hatahorany ianao amin'ny andro rehetra mbola iainany ety amboninyty tany zay nomenao azy ireo ity raha ialeto izy ireo ka handeha iady amin'ireo fahavalo zay mpampahory vahoaka handamina ny tany de ianao no hanory zay lalana hasainao alehany ivavaka aminao izy ireo ary todika aminao de mingavy anao amba eno izy ireo ary omeo ny rariny sy ny fandresena farany efa navita eloka izy ireo efa nanao ratsy efa nanota nefa kehitriny miverina sy mitodika aminao tompo eno ny vavaka amampifonany avelao eloka izy ary omeo ny rariny ataovy mangoraka azy ireo zay mbola mitsiasa ny samitra azy ka amindra fo aminy amen zao ary de vao reo omby dimy fatotra ireo sy ondry anankiray matavio ary alasa hoetony rany ko fanaovantsika fanekempihavanana vaovao amin'Andriamanitra aloha fa tsisy hivaditra tam'izay teny nataony tetsika ary amintsika samytsika ihany koa isika olombelona mantsy mora mivady zay indraindray ka zay mivadika aloha de ho afatotry ny teny nataony de novonoina tokoa ireo omby dimy matavy zay efa voaomana ilay ondry lehibe kosa no nanaovana sorom-pisaorana teo anatrehan'Andriamanitra izay ninondry reto olona samy hafa loko ireto fa ny aino izany vavaka sy fifonana natao teto izany tsy nandrahona ny hena fa nozaraina manta tsy misy toy inona akory de vidy zany rehetra zany ary de ny fanao velomy zay rehetra akory zany afaliana nasehondry zareo tamin'ny disy korana fanaon'izy ireo aty anaty ala aty
olom-baovao izy ireo ankehitriny. Mazava ihany koa fa hiaina arak'izany ny asan-dalo amin'ity faritra ity. Idada na ilay hoe fandrava no angadina anana sy vinahitany izao fandresena lehibe izao. Nandray fitenenana ho fisaorana ny dady ilay lehibe nataly teo aloha fa olom-baovao ankehitriny. Aokary bangina kely migavantsika bangina e. Amarina izao fotoana lehibe izao isika ka etoana dia tsy haintsika ny angina ka tsy hisaotra n'Andriamantoa mandravamanana na ifandrava sy ireo namany marobe tamin'izay rehetra vitantsika teto. Manomboka eto dia mazava ny lalana. Matoky isika fa manana mpitarika feno fahasahiana sy mahery fo ary mijoro amin'ny fahamarinana. Manome toky anao izahay ry fandrava arak'izay efa voalazanay rehetra teo fa hiala amin'ny ratsy rehetra nataonay. Hiova fo ka ho namanao sy hiara-dia aminao, hanao izay andaminina ny fiainanay aloha ary aveo ny fiainan'ireo vahoaka rehetra namanay aty ambany ravikazo aty. Efa fampititiko sika teo fa izay mivadika aloha kelilo ary fatora vava sy ny tendany toy ny tavoangy tsy hovanik'olona amin'ity tany ity. Miara-manaiky koa fa hifofotra ny fitadiavam-bola madio tsy misy alatra, amboly sy ompoka izay nitsembohanay no mendrika hinananay. Tsara tsodrano ianao sy ireo namanao amita hiraka amin'ny faritany hafa. Koa mandrivo mivady ianao fa efa milamina lety saoky e. Misaotra anareo. Matoky fa tsy anareo tokoa no hivadika amin'izay ny fanaovantsika antsitrapo teto. Porofoy fa ianareo ny voalohany amin'izao fiovana manara-penitra izao. Ny androany anefa ny vita. Mbola isy ny manaraka izay hanambarantsika ny feontsika, ny safiditsika, mba hahatonga an'ity Madagasikaratsika ity hiadana sy lamina tokoa araka ny tolokira ny ira-pirenetsika. Tsy hametaka anareo zahay fa tsy ho ela dia verina ty ireo namako ireo hanampy anareo amin'ny fomba rehetra ahafahanareo miasa sy mivelona amin'ny tena herim-ponareo tokoa. Matoky isahy toy izay nitokisako anareo ary aho andrianinareo ianareo andrianiko. Araka ny voalazantsika tany ampanimboana dia raisy nanarana avokoa ireo rehetra izay niovafoka hitanareo fa tena niova. Hisy fanampiana ara-bola izay hoeritreretinay omenanareo hoentsika hanomboana ny asa. Amin'ny herinandro izay dia efa tonga ty aminareo raha tonga alohany aminay ny lisitra. Onoary fandrava, azonao azavana aminay ve no antony hijanonantsika sy atoritsika amin'ity toerana misy atsika ty any ho alina? Mety isy zavatra tsy ho ampotsika seho raha pitsy maraina ry lefina. Fa inona nefa izany ry dada? Aleo misy aloha mijanona eo tsika. Sady fa alina raha teo ny andro. Dia miandro izay toromarika avy aminao izay tompo. Asevo atondra lalo ny henany atsika. Dia asevo mandro ihany koa izy. Tsy anairana amin'ity andro alina ty ve raha ohatra ka mamelona afa-ty isika? Izay asaiko atao tanterahana ary mahatony a. Samy saivy mitony sy mahandro par ekipa fotsiny dia tsy sarotra amin'ny fandaminana e. Okay ary. Fa inona kay no mampiahiahy any dady? Tena mety isy fatin'olona tsy ho apotsika ho sao koa raha pitsy maraina felana. Satria nahoana tompoko? Ianareo miravavy ve tsy mba mieritreritra hoe tokony ho gaga mihitsy ireo maramila notaritiny kapiteny anankiroa reo raha ohatra ka tsy nahitan'ny olona tao an-tanàna mihitsy any keo e. Efa hatranikeo mihitsy any nahadinika an'izany a. Zay ariko. Indrindra koa samy mitondra hena mavesatra daholo ry zareo ny lasa niverina any. Dia mety heverintrareo fa mbola avy nangalatra indray izao. Ka izany indrindra no mampiahiahy ahy. Dia inona ary ny teny dada tongavany e? Raha ny tena marina dia mbola tsy dia lasa lavitra loatra ny tanàna ny saokotsika izao. Avy misakafo tsika dia hiverina ka hitazana avy ety ambony andreo na izay zavatra mety hiseho any. Marina mihitsy izany ry felana satria mety hisy fifandonana ao. Raha izany tsy aleo ary ve tonga dia tena amin'izy telo mirahalahy? Dada kosa aleo mba makaina kely aloha. Mandehana re. Andaoko itsika sindriranga ty namonjy azy telo mirahalahy vetivety a.
Ohatran'ireny skoto manao lasy ireny sika. Mahafinaritra ery ny mahita ny afo mijoalajoala atao anaty aizina ato. Dia tena matoky tena mihitsy anio dada fa dia tsy hisy olon-kafa mety handalo mihitsy izany aty. Ka hitan'izao afo mirehatreto izao. Ka na isy aza mety atahotra ihany koa. Rehetra izy telo lahy. Mirevirevy a. Fanolozanareo rereo ngay fandrava. Iza koa ny sahikitika azy eo anatrehandreo liona masika anjatony manodidina azy ireo ry John. Mba fahasahiny indray izany ry felana. Tena mariny. Misy miambina azy eo fa ianareo koa mba analany fotsiny eo. Ka inona ny tianareo rovavy? Mba hisotro sy hihinana izay sotroanareo sy hoaninareo zaiko. Samy mba reraka anio izao fa aza mba be fika eo ry lefina sitrika pasika. Mba tsy napoziko indray iny le. Everina efa zanaka vavy tokany fandrava koa tsy mba mety reraka to azy. Inona izany ny teny lahatongavana amin'izany ry matony a? Io mivera dia mandraisa ray sotro e. Aza variana fa mbola mainka monjy vidinitsika. Yaingo, ahoandria melikely? Sady alavizana nety e. Ao ary mba resaka kely fotsiny. Ao misako azy. Ao aryko. Ay. Misaotra ry John. Zany ary ny tonena rengy tena. Misaotra e. Sady tony mihitsy izao no mety aminay. Dia ahoano a? Ahoana reo namantsika? Ity efa tonoko tiana ny fandrava ry felana fa samy tono azy daholo ny bandy. Ka izao ne ny antony andehananay aty aminareo e. Aorian'izao dia tsy maintsy hiverina ny saoka hono sika. Fa misy inona hono? Manany sy ny fatin'olona any hono fandrava. Marina izany izany ry John. Say mihitsy. Satria tsy maintsy ho gaga zalam-pitandro ny filaminana hoe rehefa tsy nahitan'izareo tao an-tanàna ny keo dia mety ambelany zalahy. Sady ry zalahy koa ny tondra hena dia toy hoe avy nangalatra reny. Okele tsy bandy. Oka fa mazava amiko. Ary aleo tairina malaky any ny kaly dia miainga moramora any fa manatratra maraina ny tanànany e. Ka izany mihitsy koa ny hevitry fandrava teo e. Ka maninona moa raha vidiantsika ny sakafo? Mety mihitsy izay. Raha ohatra ka efa vita. Efa vita tika dia miaraka amin'iny koa ianareo mirahavavy. Ka aza ela ary nareo fa izao ihany eny dia lasika e. Lasy izao fa aza manahy ianao ry felam-bola. Eny azy e. Kamao. Fa inona ny dikan'izao ry kapitaina? Ohatrany manadalana eny ianareo izany e. Ka anazay aza ne monsieur le ministre fa mba gaga mahita ity tanàna mangina be ity. Tena tanàna maty ny tanàna ny soka androany. Dia nakaiza daholo izany reo vatandela teto an-tanàna? Efa naneraka miaramilana ny tany sy nao ny fanadihadiana ihany izay fa tena tsy ahitanany marina ireo vehivavy a. Ny ambarany dia hoe lasa ny karama sy ny tady vola. Dia mino an'izay lazainy zareo izany nareo? Ka inona ary naozinay atao monsieur le ministre? Izay nambarandry zareo? Tena misy zavatra tsy milamina mihitsy izao monsieur le ministre. Fa ahoana ry ngiarafidy? Ahoana kosa moa no tanàna lehibe ity ka angina toy ny tanàna maty? Zara raha misy olona hita mandehandeha. Dia inona izany no atao? Lany andro sy fotoana eto fotsiny sika. Sao dia mba misy toerana fivorian'ny zareo ankoatriny eto anoano izy mianadahy? Hatramin'izay monsieur Rafidy dia tety ihany fivorian'ny zareo izay ny ambadika any tsy fantatra. Ka maninona raha irahan'ireo miaramilanareo ireo jery sy hanao savahaony manodidina? Sarotra izany tompoko. Fa ahoana? Efa manomboka hariva anie ny andro. Dia inona fotsiny izany no nandehananay taty? Tena tsy milamina mihitsiny izao kapitaina. Marina e. Tena manahy fa isy zavatra mety apokan'izao fahanginan'izao a. Aleo ny fiambenana ny toerana misy atsika aloha no amafisina ny alina dia miezaka mandeha maraina raha pitsy manao fisafoana sy manodidina. Bon, tsy maninona izany fa alao ary izay no atao. Ka tokony ampina ane izany ny mpiambina any amin'ny toerana hipetrahantsika. Efa nomana any amin'izany izay tompoko fa aza matahotra nareo. Izay ary aloha fa aleo aloha saraka sika. Lalo ity mon kapitaine. Inona ny dikany? Na hanova toerana fivoriana mihitsy ry zareo fa sika ny narirazirany teto a. Siran'izany ve ianao? Kapitaine, ex militaire daholo ne izy telo miaraka an'ireny. Eny fa na io lazaina fafandrava io koa aza. Aleo aloha akasaina kely eto fa tena midepasy ny fahaizako mihitsy tsy zavatra miseho ity kapitaine. Marina izany. Aleo aloha asiana fisotroana kely mihitsy ka so mba ho mamo eo e. Aza matahotra ianao mon kapitaine.
fantatra fa aty amin'ny tany tsy milamina sika. Mon capitaine, fa ino ty mahasepitra maraina anao kapitaine? Avy nandeha miazakazaka maraina zay no mahita tovolahy maro be mivory atsy amin'ilay toerana fivoriana zareo a. Inona hoe ry Alson? Ka tsy ireo dahalo nilaza fa io vaovao ve zany? Tena ry zalahy mihitsy no hitako ao a. Sady amin'izay mandihy no mitono hena ary le maty. Tena korana be ao kapitaine. Fa ahoana koa no hamarina an'izany? Dia inona no mahatonga ny zareo vao maraina be io dia efa ao? Raha ny fahitako an'izao zava-misy izao aloha, mety hatramin'ny alina ry zareo ny tao, dia izao tratra andro izao. Andro vao amin'ny valo maraina anie izao kapitaine Alson e. Ka ahoana nefa hoe hitono henao sady ry zalahy? Tena mety hena nangalary ny zalahy tamin'ny alina mihitsy izao kapitaine. Betsaka anie ry zalahy izao e. Eny ary mandeha any ianao tonga dia omaniny miaramila anao fa andeha hiomana vetivety a? Mbola hiandry an'izany indray ve mon kapitaine? Ka sikina sy kilaoty kely toy izao kosa ve aminao no hoentiko hifanatrika amin'izany dahalo efa 400 zany? Sao dia efa mba ho lasalasa koa ary ty ianao ty? Ka malaky ary fa avy dia hanomana fitaovana. Kapitaine Alson? Fa ahoandray? Sao dia tokony holazaina koa monsieur le ministre sy i monsieur Rafidy amin'izay mba mahita ny zava-misy aty? Tena maro zany. Ao fa handalo any azy zao. Efa iva amin'ity asa ty mihitsy iny. Dia hitan'izao fa sikina sy kilaoty kely fotsiny no anaovako dia hoe mbola miandry an'izany koa ve hono? Eny e, tsy manome tsiny azy aloha. Enjana ihany ty misy anam-panaovana azy ty. Hatreto ny olana saina ny vonoana tsy hay hoe maty sa tsy maty. Ny dahalo anefa ty to manao sarinady aminay, vetivety sy hita. Zaho hita indray. Ny voay-be anankiroa tsy efa miandro fotsiny an'izay ho arapany. Mahandreraka ihany izy ty a. Hitanareo reo? Dahalo daholo ve reo kapitaine? Eny tompo, izy daholo reo. Monsieur le ministre, sao mba ireo bandy kely nasaitika nanakotana ihany ary reto? Ka iza nefa no afaka hanamarina an'izany ringa Rafidy a? Sady tsy mila mieritreritra an'izany tsony fa efa nandamoka daholo ny natao rehetra. Dia tena anjakany zalahy mihitsy ny tanàna. Zaho ary no izy tompo. Everinareo fa manana tahotra moa izy ireo. Matoa samy seho andro toy izao izy ireo dia fiantsiana ny dikany. Dia inona ary zany no ataontsika? Mety reto bandy reto anie zany no namona ny kolonely Solofo a. Ka inona moa no misakana antsika tsy avy dia hitifitra an'ireo e? Rariny ve zany tompoko? Dia aiza ny zon'olombelona amin'izany? Fa rehefa ry zalahy no mamono olona sy mandoro tanàna dia manaja ny zon'olombelona izy amin'izany. Raha izao koa aloha no maneho ny hevitra, dia izany eritreritry monsieur le ministre izany no hitako fa mety anentsika andry zalahy ireo aza atao ka io efa mitony tena io tsy tokony heverina. Zaho aloha tsy poro an'izany e. Aleo manatony eny sika dia miresaka amin'ny zareo. Ka amono tena sa hanao lolo manatona afo ianao kapitaine Larisa? Mba tsy mazava amiko izany zavatra ataonao izany a. Ely zany, fa andao zao toy izao dia manainga. Baiko no omeko, tifiro ary aza misy avela iangana mihitsy na dia iray azy. Ary doroy daholo ny trano rehetra manodidina izay firenindreo. Sady efa niteny taminao anie kapitaine Larisa tamin'ny nahatongavantsika teto fa dahalo daholo ny amin'ity tanàna ity. Ity tanàna soka ity zany, io ry zareo manaporofo an'izany. Dia ahoana moa raha tonga mijery aty niraky ny mpiaro ny zon'olombelona? Anjarako izany, ambara fa niady tamintsika ireo ary voatery ny dorana ny tranony satria ataondry zareo fiefenana. Eny ary tompoko, rehefa izay no hitanareo fa mety dia tsy maninona. Lasa fataraike, mahaiza mametraka ny olonareo fotsiny nareo. Zay. Fa adsoina be izao zavatra ataontsika izao kapitaine Alson. Fa ahoana? Olona tsy manana fitaovam-piadiana nge ireo e. Ary tsy manafika akory azy izy fa manao fety ve no vonoina atao vararaka amin'ny tifitra? Iza no ahitantsika tia tany lavitra sady desaka tiry kapitaine? Isika ny fanjakana, eo amintsika ny fahefana, indrindra miaraka amintsika inga ministra. Andao fa atary.
tena marina kintsindrimandry ny dada. Jereo fa reo mbola mivory eo ro zareo. Ary teo nandritry ny alina zany zareo raha zao a. Ha, teny reny midina manatona azy ireny miaramila. Aleo aingana ilasa midata kia. Tena marina zany. Fa inona ty mampiazakazaka anareo roa ty? Ka efa hita ny dada ve? Efa hitako reo e. Ahoana ny ahitany dada azy? Dada ary aty amin'ny takona ty? Efa lasa nidina iarany zareo any ekipany mahatondro sy lefiny. Isika midina be ty rehefa avy eo. Dia voatery ady indray zany sika. Ka raha mianatry ny mamono andreo namantsika faniovavoro eo dia tsy maintsy miditra amin'izany tsika raha tiana. Tsy maintsy misy ady eto ary tsy maintsy miaro atsika. Ka maninona ny mbola tsy metsika eto foana dada e? Andao ary. Aiza ny fitaovam-pidinanao dia nao ihany koa ihany tiny. Andraso an'laiko ato ary. Malakilaky. Ary aingana amin'izay fa sotery zareo indray ny tonga aloha eny. Andao ary. Ry fandrava lehibe anay, efa tafapetraka amin'ny toerana tokony hisy azy ny ekipa lefina sy mahatony. Misaotra John. Andao ary tsika hitiny. Ahoana zany no ataontsika mon kapitaine? Tsy manan-kevitra fa zay fomba atanaovanao azy kapitaine. Nefa dia mbola veriko aminao indray a, fa tsy mety amiko mihitsy zao ataontsika izao. Avy dia mitifitra fa tsy miandry ely tsika. Sao ry zareo indray ny tonga aloha hanafika atsika aty. Mazava ve? Sady petsaka kely zareo zany. Aleo ary avy dia asiko. Kapitaine Alsan, ahoana? te hiteny aminao hoe aleo aparitaka aloha zareo fa tena manahirina antsika ane ny fahitana fahatolona mitangorona miaramaty eto e. Aoka tsy baiko ahitsony ianao kapitaine rehefa tsy anao. Nefa tady dio fa raha mivoaka favori amin'izao ady zao sika dia tsy izaho rery no azo tombotsoa fa isika miaraka. Tsy te hampiditra anao amin'ny sarotra kapitaine. Ela be zany fa alefaso kapitaine Alson. Memory ianao kapitaine Larisa rehefa tsy anao. Kapitaine, fa inona ihany e? Mba arao ihany ny teniko rehefa tsy maintsy hitifitra sy hamono andreny olona ireny sika. Ka aparitaka ahoana zany kapitaine? Manavativy danitra aloha e. Rehefa tsy ianao ianao dia ataoko fa tsy hiara-maimbo aminao zany aty e. Na andao hiverina dia aleo miresaka amin'ny zareo. Tsy misy anaiky ifampiraharaha midalo zany eto mon kapitaine. Tena marina zany. Manahirana ihany miaraka aminareo vehivavy tony. Alefaso kapitaine Alson. Io zalahy tonga dia tifira. Tena mitifitra tokoa zalahy. Fandrava! Miantso lefina ry fandrava. Areo be olontsika. Atao fitifitra fampatahorana nefa. Aoka mba tsy angasaka intsony tsika. Tifitra fampatahorana! Tifitra fampatahorana! Tifitra fampatahorana! Io ary le falazaim-panareo. Misy andian-dahalo maro be midina iny. Nefa tsy ho voatosiko sika reto fa aleo aloha miefitra e. Ato dio miverina aloha ny tifitra zalahy. Alefa! Tena losy kely diarafidy. Aleo mihitsy miverina fa tena feno dahalo ny manodidina. Marina zany monsieur le ministre. Aleo mandositra. Tena dahalo reto ka. Sady romotra ny masika. Tsy ho afa be reto sika. Ary nakaiza daholo ny mpiamina tika teo ny diarafidy. Tena lasa nandositra daholo ry zalahy. Inona reto ty e? Miaramila inona koa ary reto? Sy aleo mandiangana monsieur le ministre. Kapitaine Larisa. Aiza ianao? Manina ny lozanao mandositra fosiny zay e. Aty amin'ny tany miady sika zao tompo. Samy manao izay anavotany ainy. Jereo fa misy afa midina koa le avy any atsimory. Misy koa zany andrefany. Tena fendahany manodidina rehetra. Aleo verina aingana ry zalahy. Tena losy ty le. Fandrika faharoa indray ty. Inona reny tsy nanakeko sy nanarahako ny tenin'ny kapitaine Larisa e. Ao anefa ty mbola tsy afaka miazakazaka fa ny fery mbola tsy maina tsara. Ireo olona lazaina fa dahalo anefa reto lasa mandositra daholo. Fa inona re ty e? Tena ho tratrany zalahy eto raha izao no mitohy ka. Tena le kapitaine Alson mihitsy eto avy amiry fandrava. Tandre misokasena izy tandre misokasena. Dia ahoana reny lasa nandositra reny ry fandrava? Aenjy eo any reny manam-pahatokany miala amin'ity tanàna ty e. Valakilaky nareo. Lany zao ry zalahy. Mifona aho tompoko. Mifona e. Aza vonoina fa mpanatanteraka baiko ihany. Ela mihitsy miseho mampiloso tsy lay tanarina. Inona mbola dira laisana aty amin'ny faritra misy anay aty?
tadiny ala eko ny fangatany aoka tsy kasetsika tanana izy na de kely azy manaiky zany azy dada saingy tsy afaka kosa ny foko faly eo aloha mba ho asiko kely maharikoriko ty mihitsy ny nanao vonomokandreo namatsiky reo taty tsy vitan'izay fa mbola nikasany analany eny dadako za le tsy pasaiky anaovany tiany atsaratsy ny ty taniosy tadidiny ty zany aizany volany raiko e volany raiky reo folo tapitrisa vidinain'reo namanareo misy efatra folo reo manao tsy ho tratry ny aloko ianao kapitaine amson a fa izao ianao tratry ny aloko akoho tadidinao ve mon capitaine aleo hoe soroko mihitsy ty sarotavako ty zay mihitsy fantatrao sa tsy fantatrao fanambolonahitra tsy tadidinao amizay tsy misy mazava tsara aminao iza le bandy za le zandariny roanareo rehefa tsy nanaiky ny aferanombona ataonareo iny de vitany seven nanao dahalo vitakolo ty e tsy misy maha-kapitaine an'lay eto zao ny nanaraka lahy ty manatrika an'lahy ty apatiny tanisy tsisynonalay eto efa mba fona aminareo kosa ny ay naraty ny roasylahy iny e elanina tonga an'iny elanina tonga voaroka very asa aoko zay mbola betsaka tsy miandry azy zao ny anaovana azy andaso aloha andaso avokazay aloha jauna saroniko tapony lohany io de anamboary filanjana ilanjasika azy de ataovy zay ndre mataraketo e ay beka io zany kapitaine lison zany tsy felana ie io mihitsy le tsy misy ilana azy ahitanao io rehefa tonga any aminay ihany fa ela nitoratorana sady fa na vo masinangatra ary tena mbola bandy kely kosa le ka zany mihitsy ny anaovany azao rehetra tsy manjary zao e te anakarena ok zay ataovy zay tsika andeha aleo aloha andaka kely mihitsy aoko zay ataovy zay nde mataraketytsika ao ataovy zay apetra oetsy amin'ny toerana fipetrahany etsy izy aloha zalahy de soroteny am'izay iny kitapo amy lohany iny ao le tesorona ty kitapo tya de ho fantatra laha amizay hoe izy ty bandy miresaka am'lahy ty teny ty marina le bandy ny fampiresaka tamiko indray mandeha ary tena miaraka amy ty fandravo ty daholo zany reo bandy kely reo inona le tsy mivandravandra lahy a tsangana teo de andao re fampitana amiko ndao e fa ao kosa aloha ny fatorany relefina hoay le mariny zany ao zany re zay tsangana e tsangana nama ao se relefina anaovako aminy a tsy mendrika ny herin'ny se mihitsy io fa alao ny bandy no anao aminy tsangana teo la kapitaine tena tsy amaly mihitsy a ovy noho ny reto mihitsy angamba fa mody fa nilailana eto fotsiny le ty e ao rangana avako aminy rehefa tsy hetsika le ria sady efa voatiko mihitsy fa tsy maintsy mahakasy tanan'izay namonandreo namako reo a indrindra fa mahambina tsangana lety teo a ay mandreraka sady ny amonanao mihitsy nefa tadiaviko hatram'izay oka zay aloha felana tena mandreraka mihitsy na nijeren'io dada felana fa na izany azy a aoko zay aloha fa mbola betsaka ny latsika azy tsy ngana teo ny tovolahy mbola tsy afapo mihitsy ary dada aleo mihitsy aloha analany foko e oka zay aloha fa na izany azy a aoko zay aloha mandianynareo mirahavavy aloha aleo makaty aloha tontonao aingana aoka zay ry felana mandao sika andeha akazy de mbola miomana aloha fa tsy ho vitan'izay ihany nenao rialson tsy misy ilana azy tya ao zay hoa oka aloha mandiana am'izay aloha aloha tany izy hitan'se zao zay re olona zay naniraka ansery zany izy zao no miaritra ny mahafeto am-pelatanako
izaho mbola tsy aneo ny hafariako amin'izao nahazahoana ANC zao rehefa vita zay njarandreo namako ireo dia miresaka tsara tsika na dia nisaika hanalanseny haiko fotsiny tany io sy azy. Tata, io tonton. Colonel, mifona mon colonel. Mifona mon colonel. Tena mifona aminao ahy. Ay ve tonga ty ihany sery capitaine Alson? Tena tratry ny vilapandrika mon colonel. Mariny, tena tratry ny fitaka. Ody, ka iza hono namelatra fandrika navoasambotra setaka zao e. Tena ifonako re mon colonel. Mariny, mifona tamin'ny hadisoana nataoko taminao a. Fa inona nefa le fahadisoana nataony setamiko e? Ka zany nitifitranao? Ay mo setoko no nitifitra. Dia mba narahely ve se rehefa voatifitra ka tsy hitanareo ny fatiko sa fifaliana aza nasetry ny seneraka zay nampanaovina ny tse. Satria maty colonel Slofo izay mpiara-miasa amin'ny aman-dravamanina na le hoe fandrava. Ankehitriny tena tsy napoiziny se fa aty aminy tokoa ary tadidiany se tsara fa noho izany fifankatiavana izany dia mbola izy ihany koa nanavitra teo am-pialatananareo. Mon colonel, mamelany heliko, tena manaiky diso aho mon colonel. Manaiky diso se? Maninona tsy mba ninona tamin'ny tsy fahitana fa mbola nikasa hamono ireo olona marobe ihany keo ihany koa. Miaramila ne sery kapitaine, miaramila sika. Maninona sika no manaiky ampiasaina amin'ny zavatra tsy rariny? Ho an'ny tanindrazana no filamatrintsika tany amin'ny sekoly. Mba ao an-tsainy se ve fa ireo vahoaka malagasy ireo ny firenena miaina sy mivelona eto amin'ity tanindrazana totoitsika ity? Marina daholo izay rehetra voalazana teo mon colonel. Matsapan'izany se nefa maninona no manaiky hamono lehibe se? Toetra azo ekena ve zany amin'se? Tsy azo ekena zany mon colonel. Slofo a, tiany basy. Eo ampelatanaseny ainy ankehitriny. Efa nisokajino favalo se mato no kasainy saika vonoana fa tsy maty. Mariny zany, ary ny firovatena tsara indrindra dia miatrika ny fahavalo avy hatrany. Noho izany capitaine Alson, miala tsiny amin'se fa colonel, non. Oka, aza mamaly ratsy zay nanao ratsy taminao ianao. Ento aty ny basinao. Ampafantariko an sery capitaine Alson fa na dia azo nato tsara azy zany nanapitra ny ANC dia tsy mendrika azy zany. Lehibe se tokony hiaro an sery fa tsy hamono. Saingy amiko kosa rehefa nikiasa ny amono ahy dia voloiko. Injana be reny zava-niseho teo reny monsieur Rafidy aleo miala voamaraina be monsieur le ministre rapiso mamy ny aina sao mbola hiverena ny etondray sika rapiso. Efa zany mihitsiny koa no eritreretiko ka fa zay ny hafarany teo ny zany zao no mbola tsy hitatsika hoe ahoany satria dia samy nanavitra ny aina aloha. Tsy kapitaine Larisa ve ty miaraka amin'ny miaramila namany ty? Tena izy iny ary sepisepotra be izy zany fa misy inona azy? Fa inona ary ty mahasepitra anao ty kapitaine? Tompona andraikitra voalohany amin'izao fanjavonan'ny kapitaine Alson zao ianao monsieur le ministre. Sao efa ho lasa dala ary ianao kapitaine? Zasa ianao no lasa dala. Fa mikasana inona ianareo zany kapitaine? Mikasa ny amono anareo. Kapitaine, ampidino ambany ny vavabasinao. Tsy anjara asako ane zany kapitaine. Tsy te alalan'ny zany ahy e. Zaho sika dia miara iverina hijerina izay toerana misy an'iny kapitaine namana iny. Ka tsy tokony ho toy izany kosa kapitaine ny fomba firasahanao aminay ministre ange io e. Tsy te alalan'ny zany Rafidy ianao koa nisan'ny tena napidikizo ny fiainany folo alondato izao. Mampitanjona anao ihany koa mba tsy ho betaka sika amiko ianao. Taikiny aminao Zaho dia andao hiaraka amiko nareo. Mila nareo reo miaramila ny kapitaine Alson reo. Kapitaine Larisa, miangavy anao aloha mba ho tony. Tsy isy ho tony amin'izao zavatra zao mihitsy monsieur le ministre. Raha mba nanaraka ny teniko izay nareo, tsy isy eo mihitsy ny zavatra toy izao. Andao fa miparitaka tsy misy fitarika ny miaramila anay e. Rehefa tsy andeha nareo dia miala tsiny fa hotifiriko amin'ity basiko ty nareo Andao ringa Rafidy. Andao ary moa e. Ety aloha nareo. Ary nareo mpiambina azy kosa manaravy ao afara. Tandrema nefa manao fihetsika hafahafa fa miady aty sika. Ny ampitson'iny andro iny dia tsy maintsy niala ilay tanàna ny saoko zahay.
ny alanenina nanao fisavana toerana izay noverinay fa tokony ahitana ny kapitaine Alson. Nalefa nanao fanarahandi ihany koa ny helikoptera izay nijanona tsy dia lavitra loatra n'iny toerana iny. Herim-po verimaina nefa izany fa tsy hita mihitsy na ireo andian-dahalo manafika anay na i kapitaine Alson. Nangina tsy nahitana feo monsieur le ministre sy le rafidy satria nahatsapa izy ireo fa nanao fahadisoana tamin'izao fisehoan-javatra mampalahelo izao. Voaterina ampidinina ny sainam-pirenena natsangana teo amin'ny tomponay. Nampirinetana daholo izahay ary ny maraina an'io dia indreny mitanjozotra ny alan'ny tanàna ny soko ireo fiarako divaventy nitondra anay niverina hiazo indreny vohitra. Mampalahelo loatra izao trangan-javatra izao. Kolonel sy kapitaine samy olona ambony eo anivony 10 alindano tsy hitana zitra ity iraka sarotra sy mahatsiravina ity. Na tiako na tsy tiako dia tsy maintsy ilaza ny marina rehetra hitako taty ary efa tonga eo anatrehan'ireo lehibeko. Dado, afaka miainao ve dado? Miaino anao aho fa resazy eo resanao filana. Oatra masika koa dado izany. Fa reraka ve dady? Manomana ny ditsika raha-pitso aho. Izany mahalasa saina io. Fa ny hoe reraka tsy dia reraka aho ka. Ka mba afaka miangavy zavatra amin'ny dady ary ve ahy e? Felana, lazao izay tianao lazaina fa misy inona kay? Ekeko ry dada fa mafy sy maharary loatra ny nataon'ny kapitaine Alson io atsika. Ekeko izany. Avy dia tsoro izay tianao resahany, ifonao azy ianao? Eny ry dada. Izany ny antony resahako amin'ny dada. Ifonao azy tokoa raha ankasitrahan'ny dada izany. Mora manadiny mafy sy ny sarotra ny ianao izany filany? Tsy ry dada. Tsy ho afaka tompoko mandrakizay ny zavatra raha tsy natao io olona io atsika. Saingy tehera aminao raha velanao. No hoe ahoana? Mba hamelanao ny sasany sasany. Mafy loatra ny ry dada ny sazo metsika azy e. Dada nefa omaly ariva nilaza tamiko fa mbola betsaka ny zavatra ilantsika azy. Ka inona izany tadiavinao amiko? Hoy dada hoe izaho no tendrenao ministry ny mponina raha toa ka tonga izany fotoana izany. Tsy mandray an'izany ho nofo fotsiny ary dada. Mbola tsy fantatra tokoa izay fandaran'Andriamanitra amin'izay ho nofonofony dada. Ka dian'izao dia hiasa ho an'ireo vahoaka ireo ah. Anatin'izany izany ty Alson ty? Eny ry dada, anatiny tokoa izy. Tiako ampafantarina azy fa na dia mafy sarotra aza nampitondrainy antsika, na dia ratra tsy haisitranina aza nandratrany antsika dia homporifotsika aminy kosa fa tsy mpamaly faty akory fandrava sy ny zanany ary ireo namany rehetra. Ka inona izany no ankatanao amiko e? Misaotranao aloha ary dada. Tsy namono azy ianao tamin'iny omaly inona dia teo ampelantananao azy any an-dehibeny. Dia maninona re dada raha mba esorina tao anatin'io dobona matorana azy io amin'izay izy dia ho tsaboina koa aloha ireo ratra mitongony voatifitra omaly ireo. Sitrako ny fonao ve izany ry felana? Ie, tena sitrako izany ry dada. Iza no ifamela sy fampitsapy raha isika afaka manao an'izany aza tsy ianao? Izao ry felana? Mianao ny dada? Matombola tsy namona ny tovolahy io aho dia satria efa niova toreo nataon'ireo dahalomaly ireo ihany koa ny saiko sy nieritreritry iray manontolo. Fananarana sy fampahafantarako azy fa nijaly sy niaritra ny mampitozona azo zao aho. No ny fitiavam-bola n'io bandy kely eo nefa izany. Mbola tsy hampahafiriny tamin'izay nazo antsika anie izany e. Saingy no ianao anaka dia manaika aho. Misaotra ry dada. Ahoana moa anaka ny tsy aleken'ny ray rehefa mangataka famelana ho an'ilay hafa ny zanaka. Mandehana ary dia aseko mankaty amiko lefiny na ijaona many fatorana. Misaotra indrindranao ary dada. Fantatro ny toetranao matoa sa nangataka zavatra sarotra toy izany. Ombanao mandrakariva ne Andriamanitra izay nifonanao omaly sy nangatanao famelana ho an'ireo dahalo rehetra niovafo sy mbola hiovafo ireo. Malakilaky ary ianao.
Nanahoana ki? Nanaiky ki izy a. Raha olo-kafa ve izao no nangataka tamin'ny toy izany dia mety nanaiky izy? I dady efa manana ny toetrany. Voajanahary ao aminy io toetra io. Na iza miresaka aminy, rehefa anaiky izy dia manaiky. Fa rehefa andà izy a, na dia tia zahazana ny vavitokana eto amin'ity tany ity aza tsy mahavoavaza zavatra eritreretiny mihitsy, toy ireny tany Somatamany ireny. Fa na izany kosa aza ki dia hitako amin'ny toetrany ihany fa olona mora mangorak'olona izy. Marina mihitsy aky izany a, ary io toetrany io aza indraindray anararotany olona azy. Efa ino ry zareo? Andao sika isindria aloha hitsabo azy sa ndao ary. Afaka manaraka anay ianareo miravavy fa tsy maintsy misy miamina azy kosa. Sady mbola misy resaka tiany fandrava atao aminy. Efa reto daholo ny fanafody hitsabona azy ka. Malakilaky ary. Misaotra betsaka mademoiselle isany. Izy ny tokony tena isaoranao, asa na tadidinao izy? Tadidiko ka. Menatra anao ania mademoiselle. Asa na tadidinao kapitaine? Mivavaka ve ianao io e? Ie, mivavaka aho ary katolika. Izay koa mivavaka ary katolika. Taona ny famindrampon'Andriamanitra ho antsika katolika tamin'iny taon-dasa iny. Marina izany eo? Tena marina izao mademoiselle. Niezaka namindra fo tamin'izay rehetra nila vonjy taminy indraiko iny. Fa ny nampalahelo ahy dia arakaraka izany ny vao maika nanenjehanareo azy. Na dia efa nanao izay fomba rehetra nilazana taminareo azy izahay dia tsy nety nino izany nareo. Fa tonga hatramin'ny fomba mahatsiraviny indrindra dia nisaika nalanareo ny aina. Eto am-pelantananay ankehitriny ny ainao. Fandresena lehibe ho anao ny fiovampon'ny dadako iny omaly. Fa raha tsy nisy angamba io omaly io dia efa tapadokoa ianao ohatr'izay. Tsy mazava amiko ny omaly. Omaly anie kapitaine no nanao fianianana sy famelana teo anatrehan'io fandrava io ireo dahalo efa miisa ho 500 izay niova fo e. Izay vao mazava amiko. Nisy n'izany ihany ve kay? Nisy tokoa fa tsy teo amin'ny toeran'izay efa nikasanareo isamborana anay. Mahagaga izany a. Dia ireny olona marobe nandihy teo isaoka ireny izany. Reny mihitsy. Ka mba tsy ho lava ny resaka satria mbola miandry anao izy dia ampatsiahivoko anao fa manomboka an'io eo amintsika katolika ny kareny. Marina izany mademoiselle. Ay efa ho avy tokoa ny paka. Izao no izy kapitaine Nalson a. Eny tompoko. Na inona fankalako anao no izay rehetra nataonao taminay a. Dia mamelanao amin'ny foko rehetra satria fotoana tokony hanaovany rehetra an'izany izao. Misaotra betsaka mademoiselle. Matokisa ianao fa hiova aho ary tsy hamerina toy ireny intsony raha sitrapon'Andriamanitra no mbola havelomako. Mahafinaritra rehefa manana faniriana hiova tamin'izay rehetra tsy nety ianao. Za koa nefa niara-niasa tamin'iny ngara fidy sy monsieur le ministre iny taloha kapitaine. Sendra ny toy izao nahazo anao izao ihany koa dia izao miara-miasa ao amin'ny tsara izay ankehitriny. Vonina tompoko. Ka rehefa tena vonina ary ianao dia hisy zavatra angatahako aminao. Lazao fa raha azoko atao dia ataoko izany tompoko. Hijoro fahavelombelona ianao fa nasaina namona ny kolonel Solofo. Faharoa, ambaranao ampabe maso fa io ministra io sy ilay rafidy ity ary le madama anankiray iny tompona andraikitra amin'izao zavatra rehetra izao. Iny tompoko. Fahatelo, manamarina ianao fa tsy daly velivelo fandrava io fa olon-tsotra mpanao sonim-piarahamonina aminy. Iny tompoko. Ary farany indrindra dia lazainao fa betsaka ireo dahalo no niova fo no niezaka nataony sy ireo namany. Izay ve? Raha vitanao izay dia hiangavy any dada mba ho raisiny mpiara-miasa aminay ihany koa ianao. Tsy misy tahotra na ahana dia kely aza mademoiselle fa vitako izany. Fa amin'ny fomba ahoana nefa no anaovako azy? Efa manana fitaovana sy olona vonina amin'izany sika e. Alaina sary amin'ny alalan'ny kamera ianao ary hoentina eny andrenivohitra io dia ho alefantsika amin'ireo hainao manjery samihafa any an-toerana. Ahoana? Vonina? Vonina aho na dia izao dia izao aza. Tsara izany. Na za koa aza kimba dia ilaza ny atao-poko a. Raha tsy taperina ny dian'ireo mpiazakazaka ireo dia ho betsaka ny vitantsika fa mbola ho be koa nefa ny mbola miandry satria anao ny ataony ihany izy ireo.
misaotra ndrika io raingo tiana namana tena namana tokoa ndry fa tsy mbaky namanamana. Tsy misy isaorana ky izany matoka isy ndry fa ilazan'ny marina rehetra. Fa ono aloha raha tsy mahadiso. Iananao zay? Hiny ve ianareo roa fa anaiky an'izany ty lehibenareo ity? Ohatrany masika loatra ny fahitako azy. Raha tsy tamin'ny alalany dia tsy afaka mitsabo anao toy izao zay kapitaina. Zanany ane io mitsabo anao io ary tsy vitan'izany ihany koa fa napetra ny minisitry ny mponina raha mba tanteraka ihany ty nofinofiny ty. Tsy mazava amiko. O minisitry ny mponina ahoana? Lava be zany fa niteniko aminao fotsiny dia tsara rehefa vonona ianao. Anjaranay ny sisa. Iny tompoko. Sao dia tokony andeha amin'izay sika ary felana. Ie, zay ary fa ilozanay aloha ianao. Mamonjy anao eo ihany zay rehefa avy eo. Iny ary tompoko. Miala tsinona ohatra ka nampiantso fivorina kely fa tsy maintsy andro fanapaha-kevitra isika. Voalohany rehefa avy eo ihany dia iverina ny saokina rehefa tramianada felana saingotiana ary lefina sy jaune mitondra mpiampina roapolonareo. Eny tompoko. Inona nefa no diana ihany? Hanatitra vola ho fampitaovantsika an'ireo olona izay vao niovafo ireo nareo. Mazava. Dia ianao kosa rengotiana Eny tompoko. no hanome toromarika amin'izay fambolena hitanao fa tokony ho azo atao sy ahafahana mamerina aingana ny vola ho an'ny zareo. Nandritry ny fotoana mipetrahantsika taty aloha dia tsapako fa tena tsy misy legioma mihitsy aty. Nefa ireo sono mpangady vato sy volamena tena mitady an'ireo mihitsy. Mihevitra zany ianao fa ny legioma ny mety? Mety daholo fa io aloha ny hitako fa piditra vola haingana ho andry zareo. Ary ny masom-boly? Zay tokoa zao ny tena hanahirana. Tsy lavitra nefa ianaratsy hoe afaka mandeha androany ohatra dia miverina rapitso. Marina zany lefina. Aleo fa mety azay. Zany efa ry dada mahita fa mety tsy dia anana fahasarana mamboly daholo ry zareo. Zay koa aloha anankiray. Toro sipakelindry lefina sirimatomy sirijaonireo zao raha ny fahitako azy. Ohatrany tsy ahy andray ravindena. Sa oraka iny fahitandry azy raingo. Masina ky zany sady ohatrany mengetsangetana ry zareo Maninona ary raha ohatra ka hoe resaka asa tanana no ampanaovina andry zareo Tsy maninona izay anaovanareo ary fa nareo fa tramianadany ho any dia sy hitanareo fa mety atao Dia ahoana ny fomba isarana ny vola ry fandrava? Efa nampanaovintsika tetika asa kely zareo dia miainga amin'io no hanomezanareo ny vola. Mazava zany. Ka tsy ho vidindray andro ane zany ry fandrava Tsy mialany nareo raha sy tafapetraka tsara ireo rehetrarehetra ireo. Mazava zany tompoko. Sady araka ny ranosainy mahazontsika dia efa lasa tao daholo ireo mpitandro filaminana tao. Atao hoe henoko fa niaraka tamin'izao ihany koa le hoe minisitra zany sy le hoe rafidy. Ie, marina mihitsy zany. Ay, mbola ho avy koa ny anjarany amin'ny manaraka. Tsara rehefa nahatsapa ny herintsika izy ireo ka lasa ny verina. Milamina ane, sady efa lasantsika daholo ane mponina ny saoky. Okey zanyko. Manaraka zany isay kosa ary matony miaraka amin'le bandy kely namatsika ao iny makasary feo amin'ny alalan'ny kamerany ty kapiteny Alson ty. Araka nambaran'izy miravavy mantsy dia toa efa nanaiky josy anao vavolombelona sy lazany marina rehetra izy. Karaha mbola teo velona ihany koa dia tsy maintsy manaiky izy. Fa tsy nanery azy kosa zay tena sitrapony io. Za koa tompoko. Eto anatrehanao ny lazako fa vonina alaina sary sy feo ilaza izay marina rehetra fantatro. Misaotranao ry Aingotiana, aza matahatra ianao fa zay miarina ianao mandra-pahalavitsika andreo andrarezindreo. Misaotra tompoko. Ary ary fandrava. I kolonel Slova tsy mbala tsika feo? Efa vonina isika. Milamina zany. Miandry ny iraka mpanaovinareo efatra mianada dia miakatra tsika. Satria fa sasatry ny miantso ihany koa letina zoany somatamanany Ka hono re fandrava. Ahoana? Tsy alaina sary ve zany ry zareo dahalo ny ovafo ireo amin'izao fanomezana fitaovana sy vola ho azy ireo zao? Tena marina zany anaka. Aleo ary aloha miaraka agny aby anareo rehetra dia alaivo sary ihany koa ireo olona izay afaka miresaka tsara ny matony dia rehefa tafaverina vao manao andry zareo aty makasary aty. Voaray fandrava. Ka raha tsy dia misy atao maninona mora izao dia izao ihany dia manaingy sika dia mamindra moramora makany. Eny tokoa Sady amin'izay koa mba malaky miverina. Azonareo entina anie le kamio anankiray tsika fitondrana omby iny satria mba matanjatanjaka. aleo rangahy zay tokoa ny atao ka
Sady efa tokony hiakatra mihitsy sika moana an'izao vaovao lehibe izao. Mandeana ary dia tonga vasoana rehefa taraiky. Misaotra ry dada. Izany ny zava-nisy tany moa général. Misaotra anao tamin'ny information. Zaho ihany dia amory an'ireo staff teknikako andinika izay fepetra tsy maintsy horaisiny fa manala baraka ny 10 alin-da zaho. Afaka mandeha ianao ary raisao amin'ny sekretera koa ny taratasy fahazoanao fialan-tsasatra sy ny indemnité anao. Voray mon général. Mandra-peo ianareo ianao mon général. Miarabantsika tonga eto amin'ny vaovao manokana amin'izao ry izao. Lafo ny fandriam-pahalemana manomboka mazava amin'izao fotoana izao ny antony alatromby sy ny asan-dalo any amin'ny farotr'Orombe iny, indrindra fa ny ao amin'ny tanàna Saoka, izay voalaza fa misy kijanan'omby lehibe tokoa izay ambara fa nizangy aman-dravamana izany. Toy izany koa ny ao amin'ny tanàna Somatamana izay misy ny valan'omby ny ao Ambatolahy. Hatramin'izay dia voalaza fa tena raindany amin'ny asan-dalo ity mandravamana ity, na ilay mitondra ny anarana hoe Fandrava. Ary dia efa nenjeny fanjakana hatramin'izay izy io. Amin'izao fotoana izao anefa dia nivoaka ny tsy ambaratelo fa tsy dalo mihitsy ity rambara fa dalo hatramin'izay ity. Mitondra ny fanazavana sy mijoro vavolombelona makasika izany ireo manam-boninahitra roa izay niatrika ny fampandrihan-tany tany atsimo ka voalaza fa maty nandritra ny fifandonana teo amin'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo dahalo, dia Colonel Slofo ary ny Kapitaine Alson. Samy mbola velonaina soamantsara tokoa izy ireo amin'izao fotoana izao, ary ity Fandrava ity nanavitra izy ireo tao anatrehany ady ny fanaovan'izy ireo tamin'ireo dalo tany atsimo. Amin'ny maha Malagasy ary no hitondrako izao fanambarana izao fa diso tanteraka ary lavoko ankitsirany ny filazana hatramin'izay fa dalo sy mpangalatromby inga mandravamanana izay mijoro eto anilako amin'izao fotoana izao. Diso zany tompoko, izy sy ireo namany no nanavitra teo anatrehany fahafatesana raha ny rahana hitarika fampandritany taty atsimo ka nilaza fa masika sy fenao sandalo ny faritra atsimo. Diso zany tompoko, ny rahana mba nenjika ireo lazaina fadalo ireo nefa de olona efa natao anakorotana ny fananantinga mandravamana ty fotsiny ireo tovolaza misy aty manjato ireo. Ny tanàna ny Soka sy ny kijanan'ombony ty olona ty ihany koa no lazaina fa nasiana notafihana mba hoentina ilazana fa tsy milamina ny atsimo any. Ary de ny rahana niaraka tamiko ihany koa le Kapitaine Alson zay eto anilako eto. Iraka tsy sambotra na iady amin'ireo lazaina fadalo nefa fa iraka manokana de ny amono ahy aty anady aty. Mampalahelo zany ary dia nitanterahany tokoa io iraka nampanaovana azy io saingy sofa mbola teo Andriamanitra ny aroa tamin'izany satria de nitifitra tokoa izy rehefa namelatra ny fandrika amin'onany araka tamin'ilay Kapitaine Larisa. Noho izany rehetra zany anefa dia efa nandreo io zava-nisy io inga mandravamanana toy izay niseho tany Soamatamana ka de naniraka olona ihany koa handrava ny ombony tao Ambatolahy. Io lehilahy io nanavitra teo anatrehany famonoana saika ao ataon'ny Kapitaine Alson. Izao vao fantatra ankehitriny fa olona ambony maromaro no ambadika ity raharaha ty. Izay ary no fijoroana vavolombelona izay nataon'ity manamboninahitra ambony ity. Izao kosa ary dia arahantsika ny fijoroana vavolombelona sy ny fanambarana entin'ny Kapitaine Alson izay voalaza teo fa dia iraka mono ny Colonel Slofo. Eto anatrehanareo vahoaka Malagasy izay manaraka izao fotoana izao no anakeko fa marina daholo izay voalazan'ny Colonel Slofo teo izay. Ekeko ary tsy misy lavitra izany tompoko. Tsy natao terisetra aho salatria na noterena fa vokatry ny foko ary vonina izaka izay hiantra amiko aho amin'izao fanambarana ataoko izao. Manaraka izany dia mino aho fa manaraka ity ianareo telo mianaka izay niaraka tamiko taty Saoka dia ianao izany Kapitaine Larisa, ianao ihany koa Monsieur Rafidy, indrindra fa ianao Monsieur le Ministre. Tonga ny fotoana tsy maintsy ivoahany marina. Tapitra ny fotoana nanekeko sy ny aretako ny mafy teo anatrehanareo. Tapitra ihany koa ny fotoana ny foretako mba tsy ahafahako milaza ny marina rehetra. Miantsanareo lehibeko isany ambaratongany aho. Baiko no tanterahako ary ireo olona voalaza teo aloha ireo dia mahafantatra tsara izany. Marina fa misy ny valala fa ny plaza koa mahay raha teo. Misy ny asan-dahalo aty amin'ny faritra atsimo sy amin'ny faritra maro eto amin'ny firenetsika ity. Misy koa nefa ny asan-dahalo voaomana toy izay voalaza teo izay. Eto dia tiako ny milaza fa
nandritra ny fantonana faran'izay nataonay tamin'ireo lazaina fa dahalo ireo no voasambotra ka izao hitanareo izao. Tsy dahalo ary tsy mpangala tromby ngiaman-dravamanana fa mpanao asa soa aty amin'ny faritra atsimo. Ho fanamarinana izany noho ny asany sy ireo namany dia betsaka ireo tovolahy nanao dahalo no niovafota aty amin'ny faritra atsimo, ary mbola isy ihany koa no manome vola sy fitaovana toy ny masomboly hiavotan'ireo dahalo izay niovafo. Koa eto ampahibe maso eto no ifonako sy angatahako famelana avy aminao ry fireneko. Diso teo anatrehanao aho noho ny adidiko havana nakinao tamiko. Tsy vitako anefa izany. Tsy nanaraka ny tondro zotra navelanao tamiko aho. Teny hoe ho an'ny tanindrazana. Mifona aminao ary tanindrazako. Tsy mendrika ny ho miara-milanao intsony. Samba ny teto amin'ny firenetsika ry mpijery ajaina nahitana trangan-javatra toy izao. Izao dia mbola misy zazavavy iray ihany koa ijoro vavolombelona tamin'izay iraka nampanaovina azy sy ny fiaraha-miasany tamin'ireo mpaneraka ireo. Eny tompoko, iaingo tiana no anarako ary miara-miasa amin'ny gaman-dravamanana sy ireo namany ankehitriny noho ny fahafantarako ny marina taty aoriana. Mpinamana sy tena tsy nifankafohy izay sy felana izay zanak'iorangaha io fony niara-nianatra. Efa nidina tany Somatamana tanàna misy andry zareo ary nanampy ireo tantsaha sy ny fikambanam-behivavy tany. Tamin'izany nefa nafantarako fa olona tsotra sy tia ary nanampy ireo tantsaha izy mianaka. Taty aoriana nefa dia nivadika tamin'izy mianaka noho ny fitiavam-bola diso tafahoatra loatra tato amiko. Niara-niasa tamin'ireo olona voalazan'ny kapitaine Nalisson teo ireo ary efa voahiraka ihany koa anao izay isamorana azy mianaka. Allô? Fa ino ty vaovao mandeha amin'ny telenareo ty? Vaovao toy ny vaovao rehetra tompoko. Mba hainareo moa fa misy ny fepetra amin'ny vaovao tokony avoakanareo. Zao dia zao ihany io dia tapao raha tsy andrahako miara-mila any anakatina ny telenareo io. Zay fa tapitra. Fato tapaka izy teo. Fa inona ary no antony? Tena misy zavatra tsy milamina mihitsy any matoa tapaka ilay vaovao nandeha teo. Tena vita ny gaman-dravamanana iny mihitsy ny maneho ny marina rehetra. Enjana ihany ty rangaha ty ka tsy azo eritreretina hoe tambany vohitra sy mavomavo lamba. Izy ary no tena miara-miasa aminy amin'izao zavatra rehetrarehetra izao. Tena malahelo tanteraka ny kapitaine Nalisson mihitsy aka. Taizany mbola misy manamboninahitra ambony latsa-dranomasy toy ireny. Marina aloha ny azy. Na za koa aza mendrika ny fona amin'ity fireneko ity satria tsy mahavita niraka nampanaoviny dia no an-tanindrazako. Fa ny mahafaly aloha dia samy tsisy maty zany izy mianaka. Misaotra nyity fandravi ty ihany aloha na dia zany azy. Manaja anao madame? Izao ianao dia mandeha aty kapitaine. Fa misy inona? Oui, manaja anao madame. Ilaiko zao dia zao ianao mandeha aty anamiko. Manaja anao madame. Izao dia zao dia tonga avy aty amiko ianao monsieur Rafidy tandreny tsy tonga. Ny renesinao teo ny andian'ny faefatra ambin'ny folo tamin'ilay andia tantara nampitondraina ny lohateny hoe Nofiko hono. Sanganasa ny Simon Menjanahary no lalaovin'ireo ekipa mpilalao tantara eto amin'ny radio Feon'i Mania Ambositra. Nandrindra sy nandray feo Naina Rakotondranaivo. Tompon'andraikitra sy nanatontosy Simon no Menjanahary. Amin'ny heriny noto zao ny fizarana fa 5 ambin'ny folo.